Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Ravoravo indray ny foko sy ny fanahiko tafahoana amintsika mianakavy. Hitondra fampianarana lehibe sy goavana indray androany a. Mbola hiresaka hatrany hatrany mahakasika ny hoe inona no mahatonga mpivavaka ny mpino kristianina mbola ananan'ny devoly fahefana ary ampahorin'i satana mihitsy ny fiainana ary tena mahatsiaro tena mijaly tena hoe tsy mahita masoandro mangirana mihitsy amin'ny fiainana inona daholo ny antony mahatonga ny mpino tena hoe tsy mahita masoandro nefa ny de hoe efa nandray an'i Jesosy efa manompo an'Andriamanitra efa natao délivrance efa nametraha-tanana kanefa indrisy fa tsisy ninona mitranga tena hoe Arakaraky ny vavahana ary vao maika milentika ny fiainana. Arakaraky ny vavahana ary vao maika potika ny fiainana. Ary indraindray ireny anie miteraka hakiviana amintsika ary tsy vitany hoe hakiviana e. Fa mahatonga ny olona tsy mivavaka. Hatramin'izay nivavahana iny potika ny fiainana, hatramin'izay ivavahana tsy hitako izay varany amin'ny fivavahana. Tsisy vokany akory ny fivavahana nefa isan'andro isan'andro isan'andro. Za dia mampahery antsika ry havana. Misy vokany fivavahana. Misy hery ny fivavahana. Ary zany indrindra ny anton'ity fandaharana eto ity. Efa nivakiko teto tamin'ny farany fa mbola ho ho entiko eto ihany ny Korintianina faharoa toko fahenina andininy fahefatra ambin'ny folo manao hoe aza mety asiana zioga tsy antonona anareo hikambanana amin'ny tsy mino. Fa inona ny iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana? Ary inona ny iombonan'ny mazava sy ny maizina? Ary inona ny ifanarahan'i Kristy sy Beliala? Ary inona ny iraisan'ny anjaran'ny mino sy ny tsy mino? Ary inona ny ikambanan'ny tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy? Fa isika ny tempolin'Andriamanitra velona araka ny nataon'Andriamanitra hoe honina eo aminy aho sy handeha eo aminy. Ary Andriamaniny aho ary izy oloko. Koa mivoaha eo aminy ianareo ka misaraha aminy, hoy Jehovah, ary aza manendry izay zavatra tsy madio, ary izao dia handray anareo. Ny zavatra ampanantenako anao aloha ry havana malala dia izao, mbola misy fanantenana ny fiainanao. Indrindra indrindra isika hitsofoka amin'ity taona vaovao ity, dia mampanantena anao fa mbola misy fanantenana ny fiainanao. Hitsofoka amin'izao taona vaovao izao. Mbola misy fanantenana ny fiainanao. Mbola misy fanantenana ny fiainanao. Ianao efa mahatsiaro tena hoe raraka. Mahatsiaro tena hoe miady rery. Mahatsiaro tena hoe iza ny afaka hanampy ahy, potika, vizana. Ianao efa kivy, ianao efa miraviravy tanana, efa ny ranomasonao isan'andro, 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 efa mirotsaka ny ranomaso, efa kivy. Misy fanantenana ny fiainanao. Ary mitso-drano anao sahady aho. Fa tsy maintsy mitsangana rahalahy sy anabavy. Tsy maintsy manana finoana fa tsy maintsy mitsangana ny fiainanao. Tsy maintsy mitsangana ny fiainanao. Nisy renim-pianakaviana tadidiko tsara tany Antananarivo. Tena mikatrami izany vehivavy izany. Ny hamaritana ny olona anankiray manko hoe katrami izay miala tsiny fa mety mavesatra kely le voambolana ampiasaiko dia sady olona mahantra ny mangataka ny tsy manana trano fa matory eny an-tsena. Zay no anisan'ny hamaritantsika ny hoe tony le katrami matory eny an-tsena. Tena potika ny fiainan'io vehivavy io, tena hoe mampalahelo ary rehefa tonga ao am-piangonana izy ny alehany dia mba hangataka sady mamonjy fotoam-bavaka ny mangataka kely eny. Za koa moa manome foana, manome foana. Fa tampotampoka teo zany vehivavy zany lazaiko anareo. Zany lazaiko hoe misy io lalana io zany misy zavatra hitondran'Andriamanitra ny fiainantsika amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Io vehivavy io indray andro nanome ana 15 millions. 15 millions. Azonao saintsaina ve zany hoe mpangataka io olona mangataka aminao isan'andro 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 eo tampotampoka izy nanatitra 15 millions eo aminao. Nanatitra 15 millions eo aminao. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra rehetra ary vitan'Andriamanitra ny zavatra rehetra rehetra. Nahita vao haingana nisy mpirahalahy izy ireo mpirahalahy. Raha ny zavaka tantarainy sy ny zavatra nijoroan'ny vavolombelona dia eny an-tanimbary izy no matory eny an-tanimbary dia eny amin'ireny le mpiandry mpiandry iny izy ity satria mpiompy mpiompy gana zany ny mba asany e. Zay sisa ny mba azony ivelomany fa tsy hoe anazy ny tanimbary fa mba eo zany tsy mahita tany anorenana trano dia eny amina ino moa zany fefiloha izy tsika fefiloha de eny manangana tranona tranona kanakana reny tranona ganagana tranona gisa de reny eny izy ny manangana trano de ao izy menakavy fa ampaherezako anao io tantara io afaka nitsimbadika fa fotoana fohy aty aoriana lasa patron zao na manana trano manana villa manana sprinter anakiroa Tsisy zavatra tsy ananana. Ka hain'Andriamanitra ny manangana ny fiainantsika avy ao anatina vovoka, avy ao anaty fotaka, ho any amina fiainana mahafinaritra. Zany ny ampaherezako anao fa na nilozam-bady ary ianao, na nilozana fianakaviana ary ianao, ary mieritreritra ianao hoe miady rery, ianao rery Mbola mampitraka anao aho fa mbola afaka miova ny fiainanao. Mbola afaka miova ny fiainanao. Fa ny zavatra ataontsika fotsiny mila mahalala mahalala ny sitrapon'Andriamanitra. Mahalala ny sitrapon'Andriamanitra. Fa vitan'Andriamanitra, vitan'Andriamanitra. Eo anao anatina fahoriana, alahelo, ranomaso, fampotehana sy faharavana. Possible mitsangana ny fiainanao. Misy renim-pianakaviana vao tamin'ny roa tokom-bolana lasa zay. Hanao vodiondry ny zanany izy. Mba ampio a pasitera ozy izy. Hanao vodiondry ny zanako. Tsisy tokotaniny pasitera afa baraka amin'le fianakavian'le le le vinantoko a pasitera tsisy sakafo. Ahoana moa ry havana? Tsy mora ange zany manampy olona amina vodiondry zany e. Tsy hoe Mangataka sakafo indraimbavy ianao na hoe hoe mba omeo 25 mille pasteur fa vodiondry. Nanampy ihany aloha. Teneno hoe izy roa kely dia izay mba ananako no omeko fa za tsy hoe aiza moa ny anarahako an'izao vodiondrin'olona rehetrarehetra izao fa izay ananako no omena. Telo andro mialohan'le vodiondry, telo andro mialohan'le vodiondry, niantso ahy le anabavy fa aiza ianao pasteur hozy izy fa mba Hitanao ozy izy le problème be le mifanaitainana le mitaitaina teo le mandalo ady teo le anao vodiondry amin'ny lahady pasteur le vodiondry zoma izy niantso ahy inona ozy izy ianao nalehany tsy nangataka tsony izy nanatitra amina million vitsivitsy indray izy nisy fahagagana tampoka pasteur fa nisy patron ako io vola io efa saika tsy omeny efa tena hoe any Fa ny nahavariana ahy ozy izy za efa tsy nangataka tsony efa tsy naninona niantso ahy tampoka izy pasteur de nomeny 50 millions pasteur any ho any amin'ny 50 millions any ho any angamba no nomeny le patron nanatitra tao amiko to izy au lieu de angataka za nieritreritra hoe angataka indray ty anabavy ty kanjo izy anatitra nitady aheraky ny tapitanàna ah, anatitra vola ilazako aminao fa amin'ny fotoana farany Amin'ny fotoana farany, Andriamanitra ny tompon'ny segondra farany. Ka aza very fanantenana zany tompoko fa velona ny Andriamanitra ao. Za, za pasteur Heritena dia manana expérience amin'izany. Fa tsy manary zany io Andriamanitra io amin'ny fotoana farany. Tsy manary io Andriamanitra io amin'ny fotoana farany. Tsy manary io Andriamanitra io amin'ny fotoana farany. Ianao ry tanora zazavavy kely io. Mety efa diso fanantenana foana ianao miaraka amina lehilahy ataon'ny olona totohatra fiakarana. Manana finoana sy fanantenana fa ho avy ny anjara mamirapiratra eo amin'ny fiainanao. Fa anisan'ny zavatra resahantsika ankoatran'izay fampaherezana izay ry havana dia ny mahakasika an'le hoe euh, anao délivrance goavana antsika ato ato ary anao délivrance lehibe. Andravana mihitsy ireo karazana ozona. Herin'ny maizina mamatotra anao ary herin'ny maizina manapotika anao. Dia inona ny atao? Azavavaiko, azavaiko ombeny ombeny foana hoe mahatonga ny devoly manapotika antsika dia misy zavatra idirany ao. Ty eto miteny aminao an, matoa io tomobile anao io maty lava ary mandany ny fanananao, mandany ny fanananao, dia misy zavatra mila jerenao. Inona no ifamatoran'io devoly io amin'ny herin'ny maizina? Inona no ifamatoran'io devoly io amin'ny ny ifamatoran'io tomobile io azafady? Ifamatoran'io tomobile io amin'ny herin'ny demonia, amin'ny herin'ny maizina. Mila mamantatra an'izany ianao. Izany no mahatonga na mampahery antsika mpino raha hividy tomobile ry havana, aza mividy tomobile arahan'olona alahelo zany. Aza mividy tomobile hoe i tomobile io misy alahelon'olona. Ohatra, resahako eto, reny le tomobile natao antoka, reny le tomobile natao inona re zany, natao antoka dia eh, nampanjanaham-bola reny, nisy fanjanaham-bola reny dia tsy voalohan'olona le vola, de falifaly ery ianao manao hoe iny fa tsy voalohany, tazoniko ny tomobile, nefa indraindray le valeur an'le tomobile 100 millions ohatra, le tsy voalohan'le olona ohatra 15 millions, de hozy ianao hoe tsy te halala, tapitra ny contrat, tazoniko ty. Mampitandrina anao aho tompoko fa io tomobile azonao amin'ny tsy fahamarinana sy amin'ny ranomason'olona io dia misy fifamatorana amin'ny demony io, fifamatorana amin'ny ranomason'olona io ary io ny hanimba anao. Miainga eo ny fiainanao no simba. Diniho ange e, io tomobile misy alahelon'olona io na misy zavatra tsy mazavazava io, diniho ange e, fa maty maty lava io tomobile io na io manao accident lava, manao accident lava, io no mety hamono anareo mianakavy, io no mety hanapotika anao, io no hikiky ny harenanao. Tsy maintsy avotsitra anao, misy zavatra tsy maintsy avotsitra. Za nanana tomobile iray ohatr'izay mihitsy, nanana tomobile anankiray ohatr'izay aho. Io tomobile io dia madama no nivarotra an'le izy tamin'ny fiangonana, nivarotra an'le izy tamiko moa zany. Madama izy io. Nisy procuration mazava, fanomezan-dalana, nisoratra amin'ny anaran'ny zanany lahy izy io tomobile io, amin'ny zanany lahy. Dia io zanany lahy io tany an-dafy, tany ampitan-dranomasina, tany Frantsa. Dia io zanany lahy io nanome procuration, na zany hoe nanome fahazoan-dalana an'le mamany hoe afaka mivarotra an'io tomobile io, afaka mivarotra. Dia le anabavy moa zany mpino ato am-piangonana tamin'izany. Dia hitako zo mihitsy moa le tomobile amin'ny anaran'ny zanany. Dia za miteny hoe aha, manahirana ho azy satria hozy izy le anabavy. Io pastera hozy izy omeko ny fiangonana. Dia tsy mety hoa zany ny anabavy satria misoratra amin'ny anaran'ny zanakao. Raha tonga ny zanakao hitaky an'io dia inona no teneninao? Ah ka tiako le izy pastera tena ato am-poko le asan'ny Tompo an. Dia efa omeny procuration dia azoko omena anareo. Dia alao ary hoa vidiana. Dia nividiana tamin'ny atonontonony ihany moa le le vidin'izy, atonony tsara. Tampotampoka teo ary moa le le ramatoa manana problème amin'ny ankohonany zany, le ramatoa nanana olana tamin'ny ankohonany. Maty tampoka le ramatoa, narary fo vokatry le problème tamin'ny tokantranony. Narary fo le madama tonga de maty tampoka. Tonga avy any amin'izay le vady aman-janany. Ahoana ozy izy le tomobilinay ato amin'ny fiangonana dia nazavaiko tsara hoe vidinay io, reto ny taratasy mazava nividianana azy, ty ny procuration. Fa na izany na tsy izany, nalahelo le vady aman-janany. Le vady aman-janany koa tsy mpivavaka tato am-piangonana. Tena henoko mihitsy zany hoe misy alahelo le tomobile fa na ny vidiana ara-dalàna ary nisy alahelo. Fa ny veloma tompoko io tomobile io fa sarotra ny namelona azy. Maty motera, vao velona ny misy zavatra iray maty foana ao anatin'ilay tomobile dia namboarina soloina iny pièce iny dia soloina pièce hafa vaovao tsara be. Afaka herinandro potika indray, vita itsy dia potika indray itsy, simba vita itsy dia simba indray itsy, vita ny motera maty indray ny turbo, vita ny turbo mipoaka tampoka indray ny batterie. Misy zavatra tsy mety foana. Na handray fanapahan-kevitra amidio na otrina na otrina amidio dia alefaso any. Ary dia namidy faran'izay mora. Tapaka ny ozona. Tapaka ny ozona. Za zao efa niaina tamin'izany tompoko. Ka indraindray misy zavatra foana délivrena ao an-trano, afahana ny fanahy fahantrana, miala ny ozona, miala ny trosa, fa tsy mety afaka mihitsy ny fahantrana, tsy mety afaka ny problema, tsy mety afaka ny olana. Tsotra le antony. Misy zavatra ifamatoranao amin'ny devoly ao. Ary zany ny resako tomobile. Avotsory io tomobile io rahalahy. Io zavatra nananao izy, hoy izy ianao hoe azoazonao tamin'ny tsy de fahamarinana, azonao tamin'ny tsy rariny le tomobile, azonao tamin'ny fanambakana olona io tomobile io. Amin'izao io tomobile io manao accident foana, de io mbola fikirinao. Izao ny ampahereziko anareo. Mbola azo tomobile tsara lavitra noho io ianao. Za zao zao tsika miresaka zao, navotso zany le fatana tomobile zany, za manana V8, manana karazana tomobile, manana Duster, manana to plaisir kely, manana to karazana tomobile maromaro ny fiangonana. Fa henonao hoe le tomobile anankiray misy alahelon'olona io, io no mi-bloquer ny zavatra rehetra. Ka za mampafantatra anao fa ho tahian'Andriamanitra ianao, ahazo fiara ianao, ahazo trano ianao, ahazo zavatra be da be ianao. Fa jerevo aloha fa misy zavatra mila avotsitra anao ao. Mba hitahin'ny Tompo anao misy zavatra mila avotsitra. Fa raha io no fikirana hoe aa ah, ny lanin'ny volako ty, ny lanin'ny arenako ty, fananako ty, za ndray tsy manaiky an'izany a, ahoana moa no ary zany le tsika alaim-panahy zavatra ohatr'izany a. Nefa indraindray le zavatra tazominao io misy fifamatorana amina asana devoly, amina tsy rariny, amin'ny alahelon'olona. Ary io no mahatonga anao bokan'ny trosa. Zany ange izy io ry havana. Zany no mahatonga ny olona sasany na dia milliardaire ary androany. Milliardaire androany potika rapitso. Potika satria ny fiainantsika io zany raha vao misy fifamatorana amina tsy fahamarinana. Sareo izy ny tenin'ny Tompo eto. Inona no iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana? Inona ny iombonan'ny mazava sy ny maizina? Inona ny ifanarahan'i Kristy sy Beliala? Inona no iraisan'ny anjaran'ny mino sy ny tsy mino? Misy zavatra mila afoy. Misy zavatra mila avototra. Zay ny ampaherezako anao hoe hain'Andriamanitra ny mbola manome anao zava-baovao araka ilay tenin'Andriamanitra novakiako tamin'ny farany teo ilay ato amin'ny Isaia fa 43 manao hoe aza matsiaro ny lasa na misaina ny taloha fa indro aho no zava-baovao ary ankehitriny efa miposaka izany. Azon'Andriamanitra tao ny manangana zavatra vaovao ho antsika ary manome zavatra vaovao izay tsy mbola niainanao. Fa saingy mampahery anao aho, diniho izay fifamatorana amin'i Satana. Jereo inona ny zavatra mbola ifamatoranao amin'ny demonia. Inona ny zavatra ifamatoranao amin'i Satana. Dia ilaina ongotana izany. Ilaina ialana izany. Izany no raha miresaka trano aho. Efa nazavaiko teto tamin'ny farany teo izany zavatra izany. Fa misy trano mihitsy tompoko, misy fanahana fahantrana. Ary izay mitsofoka ao amin'io trano io, dia na tiany na tsy tiany tsy maintsy mahantra. Tsy maintsy potiky ny trosa. Amin'ny fotoana ianao mitsofoka ao dia manomboka bloqué daholo ny asa rehetra. Manomboka bloqué daholo ny asa rehetra. Zao manko indraindray ny tsika zany le le fiheverantsika le fiheverana ara-nofo de alaim-panahy tsika miteny an'le hoe tranoko, taniko, fananako, anah io, an'ny ray aman-dreniko. Nefa le izy mety an'ny ray aman-dreninao tokoa fa izy an'ny ray aman-dreninao nisy fifamatorana tamin'ny herin'ny maizina, nisy fifamatorana tamin'ny asana devoly. Ary raha vao nisy izay fifamatorana izay tamin'ny asana devoly, tamin'ny herin'ny maizina, dia manomboka mikatso tanteraka ny fiainanao. Dia zany no mahatonga an'ireny le hoe tamin'ny ianao mbola mipetraka tamina tanàna anankiray na nanofa trano na tamina trano anankiray na mety hoe anao io trano io dia nilamina ny fiainanao any, nilamina, nilamina. Fa raha ozy izy ianao hoe. Za ndeha hoverina misy anjara lovako ato ato amin'ity tanànako ty, ato amin'ity trano ty, za koa tsy miala ato, hipetraka ato aho. Za miteny aminao aza manandran-doza fa raha tsapanao fa misy ozy ny fahantrana ao de mipetraha ihany any ivelany. Mipetraha any ivelany. Nahoana no hamatotra ny tenanao ianao eo amin'ny tanàna izay efa fantatrao fa misy herin'ny maizina? Azo atao tsara, tsy mampanina anie ny mivarotra an'io e. Amin'ny manaraka moa ampianariko tsika izay ilay hoe fanatim-panonerana fa azo atao tsara ny mivarotra. Varotra an'io dia ah, na ajanonao eo mihitsy io. Dia tena tapahanao mihitsy ny fifandraisana. Misy fotoana manko zao zavatra kely azavaiko anareo a. Ny ny trano azo delivrena tsara. Fa saingy tsy maintsy fantatrao tsara hoe inona daholo ny fanahy mamatotra ato. Izany no mahatonga an'le hoe raha mpanofa trano, raha mpanofa trano no manofa an'le trano ka mipetraka ao am'le trano de tapaka le ozona, indrindra indrindra izy fa mpivavaka. Ohatra, resahako tsara aminareo, misy le hoe trano lazaintsika hoe misy lolo, misy angatra, misy matotoa. De ao nareo mipetraka ao nareo, ao nareo mipetraka ao nareo mianakavy, de tsy ampatorian'ireo matotoa ireo nareo. Misy angatra ao, ah, tsy ampatorian'ny devoly nareo fa tena mikorotana, de amin'ny alina misy zavatra manindry, de misy zavatra mandehandeha, de ozy nareo hiala ato aho. De jerenareo amizay fa raha io zao misy manofa ka mpivavaka amin'ny manofa ao, mpivavaka amin'ny manofa ao, de lasa tsisy lolo io trano io ary tsisy matotoa. Inona le antony? Satria samy hafa mihitsy le hoe za mipetra-potsiny ato anatin'ity trano ity, mipetra-potsiny de mialokaloka ato aho satria tranon'ny razambe anay ity, mialokaloka ato aho satria tranon'ny dadanay sy mamanay ity, de mipetra-potsiny ato aho, de mbola ananan'ny devoly fahefana ianao satria le devoly tao amin'io trano io izay nifamatotra tamin'ny razambenao na nifamatotra tamin'ny dadanao, satria ianao mipetra-potsiny ao de ananany fahefana, ananany fahefana tsara mihitsy. De iny no mahatonga an'le hoe misy matotoa e, misy manindry amin'ny alina e, manofy ratsy foana amin'ny alina e, hatramin'izay nipetrahana tato tsy mety izay natao e, marary lava izay hatramin'izay nipetrahana tato e, de marary lava e, tsy mety afaka aretina mihitsy e, miady lava ny fianakaviana e, satria ananan'le fanahy fahefana nareo. Momba ny fahefana. Maninona anefa io trano io misy olona manofa? De tsy manino tsy maninona le olona. Tsotra ny antony. Satria le mpanofa mandoa vola de manana fahefana. Manana fahefana. Zany e, ianao rehefa manofa tranon'olona ray de efa ianao ny tompon'io trano io fa tsy le tompon-trano intsony. Ka ze tianao atao amin'ny tranonao satria ianao ny efa lasa tompony, satria ianao manana nandoa vola ianao de manana fahefana ianao, de tsy azon'ny tompon-trano baikoana intsony ianao a amin'izay tianao atao ao satria tranonao io, satria ianao manofa mipe e, de ny fanahy mahafantatra an'izany. Indrindra indrindra mivavaka ireo olona ireo olona manofa an'ilay trano ireo de tsy ananan'ny devoly fahefana izany. Imbedabe any mahita zavatra ohatr'izany, vao hidirana mpivavaka mihitsy le trano, mpivavaka ka hofaina mpivavaka de lasa tamana ao le mpivavaka, de hofain'le mpivavaka mora be le trano, de izy matory ao, tsisy tsisy devoly zany, tsisy maninona zany, tsisy manindry. Ohatr'izany zay tany Fenerive-Est taloha, nisy Fenerive-Est, tranona lehilahy miaramila zay. Io lehilahy io tena lehilahy miaramila ohatr'izany. De isaky ny tonga ao zay pasitera ozy izy misy fianakaviana mipetraka ao amin'ilay trano. Mialokaloka ao zany le fianakaviana mipetraka ao miambina an'ilay trano. Ampahorin'ny devoly isak'alina. De ny sasany misy cancer, misy fery tsy mety afaka, cancer tsy mety sitrana. Tsaboina tsy mety sitrana, de misy matotoa, de misy fanahy manalokaloka, de de ohatrohatran'izany le izy. De nitenenin'ireo le fianakavian'ireo hoe pastera, andao izy mba délivreo le tranonay any Fenerive-Est. De ndao ary hoa. Natory tany aho ny roa andro sa telo andro. De sady natory tao amin'ilay trano no mipetraka tao de nivavaka tao amin'ilay trano. Tena henoko tokoa aloha tamin'ny andro voalohany a. Voalohany aloha ny lany kakerina trambo. Kakerina trambo tao amin'ilay trano. Nisy trambo nanaikitra, biby nanaikitra. Faharoa tena henoko mihitsy misy devoly mitsofoka ao anatin'ilay trano. Herin'ny maizina tena délivreko amin'ny anaran'i Jesosy. Délivreko tamin'ny anaran'i Jesosy. Afaka tanteraka. Dia izao ny mahavariana. Raha vao lery zareo le tompon-trano na le fianakaviana ao dia mahatsapa an'le matotoa foana. Nanomboka tamin'ny nidiranay tao an, dia nanomboka nisy mpivavaka amin'izay nitsofoka tao amin'le trano nanofa an'le trano. Tsisy nininona intsony. Tsisy devoly intsony. Tsisy fanana matotra intsony. Afaka tanteraka le trano. Dia nampanofaina, dia gaga le le fianakaviana fa ahoana ry pasitera? Ka zany mihitsy le izy. Raha vao tsy mivavaka ho anareo mantsy an'le fianakaviana ka mitsofoka ao dia tsy maintsy tsindrin'ireo devoly ireo nareo. Tsy maintsy saroman'ireo fanahy ratsy ireo nareo. Ry havana malala, izany ny antony foana azavaiko tsara hoe melohan'ny délivrance ka raha mahatonga ny mpino mahatonga mpivavaka hoe mbo nananan'ny devoly fahefana ihany le mpivavaka ananan'ny satana fahefana ihany tsika potika ny tokantrano misy antony ao misy antony ao ry havana ary tsy maintsy jerenao zany hoe inona ny mahatonga ny devoly mbola mitoetra ato amin'ity tokantrano ity mahatonga ny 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 taranaka rehetrarehetra tena tsy mahavanona amin'ny zavatra rehetrarehetra atao misy limitation zany sakana limitation hoe hatreto ihany hatreto ihany ny zanaka rehetrarehetra mipetraka eto de lasa mpiloka daholo rehefa lehibebe kely lasa mpisotro toaka daholo rehefa lehibebe kely zao ny tenin'le madama kely zay tadidiko tsara ny resaka tamiko Ny mamanay pasitera matin'ny toaka hozy izy. Ny zokinay lamatoa matin'ny toaka. Ny zokinay lahy faharoa matin'ny sotro asidra sy ranona batery io matin'ny toaka. Za hozy izy ny mpananatra ny ankohonan'ny fianakavianay mpananatra. Efa hitanareo io toaka ataoko io. Io no mahafaty ny fianakaviana. Ajanononareo io toaka io. Izy ny mpananatra. Tampotampoka teo ry havana. Lasa mpisotro toaka koa le ranabavy. Lasa mpisotro toaka koa. Le fanahy ao amin'le tanàna lasa namatotra azy nefa izy mpananatra. Tsy afa-bela. Ary misy fanahy mahatonga antsika tsy afa-bela zany mihitsy. De io anabavy io madama kely tsara tarehy kely zay fa misy fotoana matory eny an-dranomasina eny izy matory entina fanahy avy misotro toaka miaraka amin'ny zanany kely de mijaly miaraka aminy eny ny zanany kely tonga de miara-tsita miaraka aminy toaka eny an-dalana toaka ary mahalany cinq litres indraindray misotro toaka ho trohan'le devoly ao anatiny nefa izy mpananatra ho afaka anie ianao ho afaka anie ianao inoko fa zay fampianarana izay dia nanampy be da be antsika ndao hivavaka tsika hisaotra ny tompo misaotra raiko noho izany fampianarana mahafinaritra izany izay rehanay indray androany Mampianatra anay tena hoe fanapahana ireo ozona, fanapahana ny asana devoly ary inoko fa tsy maintsy ho afaka ireto olona ireto, tsy maintsy afaka ireto olona ireto ary tsy maintsy manana fiainana vaovao izay ary manana fanantenana miaraka aminao. Misaotra Tompo. Amen. Izay izay ny fandaharantsika rehetrarehetra teto Tamatave e. Ah, araka ny efa namboarako izany dia any ho any amin'ny 14 ah, janvier hein. Omeko antsika ny daty. Eto Tamatave eto hanatanteraka vavaka délivrance ny tenako. Grande délivrance ho fanafahana mpivavaka ny mpino ny kristianina. Ireo izay mbola eo ambany ziogan'ny devoly mihitsy ianao ka tsisy masoandro mangirana. Mampanantena anao fa tahaky ny nanafahan'olona maro, nanafahan'Andriamanitra olona maro tao Antananarivo tao. Presque ireny olona hitanao eraky ny Coliseum, eraky ny kianjabe Mahamasina, Rehefa manao fotoam-bavaka ireny ny trano fanavaon'oloko dia olona nandray fanafahana daholo ireny. Misy anjarantsika eto Tamatave ary anjaranao. 14 janvier eo ny tenako no anatanteraka an'izy io izany hoe mbola hisy eo amin'ny tapa-bolana mahery kely homanantsika tsara, andraisantsika tsara ary miomana ho afaka fa tsy maintsy handray fanafahana goavana ianao. Ny Tompo anie hitahantsika. Mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa ao manaraka indray. Veloma tompoko. Vahao ny oloko. Vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy.